الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Tsika mbola mitohy amin'ny fanazavantsika ad-du'a ao anatin'ny boky masina Al-Qur'an. Dia atsika niany zany amin'ny du'a fahafiry? Fahafiry du'antsika niany ty? Fahafito. Ino le farany nataontsika? Du'a mahakasika ino farany izay nataontsika? Ha? Du'a Nuh alayhi salam resaka an'ino barakat, resaka fandresena. Dia niany atsika zany fahafito, du'a fahafito. Tsika fa nivolagna foana fa hoe Allah subhanahu wa ta'ala nisafidy amin'ny doa jiaby. Maro zany karazana doa fa Allah subhanahu wa ta'ala izay nisafidy dia izy zany nataony amin'ilay filan'ny zanak'olombelona. Araka arakaraka filantsika zanak'olombelona zany io doa io fa misy ao fa ni-reserver-n'i Allah subhanahu wa ta'ala doa arakaraka filantsika nino zanak'olombelona zany. Satria zavatra ilaintsika zanak'olombelona jiaby io fa hain Allah subhanahu wa ta'ala. Dia efa naraketina aty boky masina al-Qur'an hoe io jiaby solution ny fi zavatra jiaby ilainao io. Ianao k'aza mitsikaika zavatra hafa koa. Fa raha jiaby ilainao na ino na ino, anao ne ka misy zavatra ilaiko azy io vilany fa misy doha anazy. Misy vavaka zany Misy ataka spesialy zany ataonao aminazy ankamaivaniny Allah subhanahu wa ta'ala. Kay Allah mila mahambara hoe io ko ataonao aminakahy za mankatia io. Maro doha fa doha io ko ataonao za mankatia doha io. Boko za mankatia olo manao doha io koa. Boko doha malakikeko io doha zay nisoatoko aty boky masina al-Qur'any nino le nomeko anareo zay. Dikan'izay io doha io zany mila ezahantsika atao. Doha zay avantsika niany ty doha anaky telo direct. Doha anaky telo fa izy zany mitovitovy foana zany le fiatrekany zany amin'ny zanak'olombelona. Doha ty zany amin'ny fotoana anao zany decouragé ndraiky désespoir. Ahoana ma zany? Ohatsy alaintsika anao decouragé. Anao mety nandefa demande ny asa. Nandeha ny indraiky, nandeha ny indroy, dossier nalefanao, nandeha ny telo nambaranao ah tsisy valiny koa e, za karaha tsy voaray foana aminazy ty, decourage anao aminazy, za isaka mandefa raha ty tsy mety, tsy tafiboaka, za mandefa dossier mi poste iny tsy mahazo foana, decourage anao, anao vola za fa hijanona koa, matetika anao kofa manao asa ny indraiky, indroy, intelo va anao ah raha ty fa tsy tafiboaka e, bon za fa hijanona aminazy, zay. Ke misy doa zay nambaran'i Allah subhanahu wa ta'ala anao mahita anao fa hoe decourage fa tsy hoe fa tsisy espoir be koa zany ty doa ty ataovy fa anao manao izy fo tonga de efa misy moral tampoka anao manao izy foana tonga de misy fiantsekina ao amin'ny subconscience nao ino ma subconscience zany zavatra ko veriveritsika matetika Tonga de zy avy am subconscience tsika tonga de manome anao tandraka hoe ah desespoir anao zany fa tsisy espoir koa am zavatra anakiray anao mianatra tsy afaka anao mianatra nandeha koa taona araiky na tsy afaka koa nangala bac tsy afaka nianatra anao fahatelo tsy ah nambaranao ty fa tsisy espoir koa ty e manahaka amitsika baka zay Ty fa tsisy espoir koa ty. Ah ty nefa ataoko fa ataoko fa ataoko fa tsisy espoir koa za aminazy ty. Mavandy. Misy doha sahaza anao am zavatra anakiroa io. Anao kivy, anao fa tsisy espoir am zavatra anakiray, anao fa tsy manantena, bon misy doha nambaran'i Allah subhanahu wa ta'ala ataovy. Fa nisy olo talohanao tany nanao doha io, zay nomezanay bakeo zany espoir tamiko zay. Doavantsika anankitelo izao aty amin'ny boky masin'ny Coran. Voalohany, anao ilay mitady espoir zay, voalohany amin'ny souratul Baqara, souratul Baqara, sourate 2, verset 250. Amin'ny souratul Baqara, sourate 2 zany, numéro 2, verset 250. Inona ambaran'i Allah subhanahu wa ta'ala? Rabbana afrigh alayna sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Tandresinareo jama'a. Atanao mbo mitandregny doa zay fo, anao mahita fa karaha fa manome anao espoir. Mety tsy haintsika dikany fa za mitandregny doa ataoko hoe ah tonga de manome anao espoir. Zaventsika vaovao dikany. Nambaran'i Allah subhana nambaran'i Allah subhanahu wa ta'ala teny Coran zavatra hoe doa ambaran'i Allah Rabbana afrigh alayna sabra wa thabbit aqdamana wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Ya Allah, tandresinao jamaa. Rabbana afrigh alayna sabra. Ya Allah, afrigh zany ka hoe tananao mangala rano amin'ny seau. Izy bôka dininao kahaina rano jiaby. Na ataontsika hoe misy bidon be vaky izy vaky anao de anao ambanin'ny bidon anao miseky izy anao anao hafa baka le mitete fa ty ndraiky karaha efa nidinina aminao jiaby zavatra igny. Azony azontsika sary an-tsaina ndrema? Dikan'izay hafa baka le mitete hafa baka amle pompe io mbola kelikely foana fa ty mety bidon be nidinin'olo aminao regny ty. Doa ty mba Rabbana afrigh alayna sabra, arotsaho aminakahy, zay mety mandika e, arotsaho aminakahy ya Allah le sabra, hoe fananana sabra amin'ny zavatra ty. Anao mety mianatra avy antsika, anao mety mandefa doa anao ah zaky, zavatra jiaby base amin'ny fiainana ya jamaa sabra. Na ino problème mandalo, na ino problème, anao koa ny sabra mevana aminao raha jiaby zay. Karaha tsisy dikany. Sabra zany zavatra ilaina. Atsika mila mangataka am Allah subhana wa taala manana sabr, misy problème mandalo aminao anao volagny ah anao manana sabr, jereo fonao kao fon manana sabr maivana aminao de misy raha nataonao de kininy zany anao manana sabr, misy olo miteniteny ratsy aminao anao manana sabr, mba tonga atsika niany misy olo miteny raha amitsika de atsika touché mety teny kely mamparary fo tsika fa anao kao nanana sabr, boko Allah ampiasa teny eto hoe tsy hoe le sabr kelikely. Ndraiky sabra ndraiky izy latsaka aminao zany karakory le tandraka anao dia ya Allah alatsa aminakahy sabra zay doa zay io mba dinitsika kely atanao mandinika io ya Allah arotsa aminakahy le sabra rabbana rabbana tomponay e afrigh alayna sabra arotsa aminay sabra anao zao mety misy fahavalonao aloha e anao fa volana fa ah anao fa dekonino fa tsisy espoir koa ty tsy honino Resy za ty nandeha za mila sabr afako mandeha am zavatry am ino mifanatsika amindreo zay mila sabr zany za eto aretigny zay mety mandalo aminao zany mila sabr anao mandalo aminazy zay mana anao mitahaigny za karaha ty zaho maneko za misy problème za anao mitahitahaina amin'olo foana le tsisy raha anatin'ny tsaninao anaovanao mila manana sabr rabbana afrigh alayna dikan'izany na ino na ino mandalo anao ka olo misy sabr mevina aminao raha jiaby. Sabr anisan'ny zavatra nino zavatra hoe manan-danja amin'ny finoana silamo. Rabbana afrigh alayna sabra wa thabbit aqdamana. Jerenao le tapan'ny doa io hoe wa thabbit aqdamana. Amafiso ya Allah dianay, amafiso raha ataoko wa thabbit aqdamana. Amafiso raha jiaby ataoko ya Allah. Amafiso. Jeva, anao mitandrina izy jamaa karakory fandinihinao zay. Ya Allah za mitady an'ino sabr baka aminao, omeza sabr amin'ny zavatra jiaby ataoko. Wa thabbit aqdamana, omezao tanjaka, omezao ino hamafiso zavatra jiaby ataoko ya Allah. Wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Ya wansurna ay avoto za ya Allah. Avoto za amin'ino? Amin'olo kafir. Jevo ny doa zay ajama. Karakory fitandrenesanao doa zay? Io mbo raiky foana io. Atanao manao izy io ajama ko nampodinao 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 be. Izy io anao plus anao mampody izy maro, plus anao mampody zay mahatonga hitantsika soala io zany misy dikany jiaby. Nanino soala dimy isan'andro? Nanino azkar astaghfirullah astaghfirullah trois fois vita soala? Nanino nanino nampodipodin'i Allah subhanahu wa ta'ala misy dikany jiaby io jama. Raha nataontsika ny omaly, ataontsika niany, ataontsika misy dikany io. Satria izy io mila mipetraka anatin'ny subconscience nao zany. Anao koa manao izy io matetika, tonga dia izy io boko lasa anatin'ny subconscience nao, boko lasa naturel aminao zavatra zay. Anao direct lasa iny mahatsiaro alebiasan'i Allah subhanahu wa ta'ala. Io le va Rabbana afrigh alayna sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala al-qawmi al-kafirin. Manaraka. Tsy aleo miditra amin'ny détail fa tsika mbo mahazava ny généralité fô. Doa faharoa amin'ny sora 154, sora 54 verset zany 10, sora 54 verset 10. Inona ambaran'i Allah subhanahu wa ta'ala? Rabba, Rabbahu amin'ilay aya zany. Awa, na miteny Rabbi anni ma'lubun, ma'lubun fantasir. Rabbi anni ma'lubun fantasir. Ya Allah, tena mahay ny zaho resy. Ya Allah, tena mahay za resy. Rabbi anni ma'lubun. Zay ndray nahay fa resy eh. Amin'ny fahavalo jiaby ety, amin'ny raha jiaby ataoko ty, za tena mahay za mita fa za ndray nahay fa resy. Za fa tsisy espoir koa. Natanjaka olo hafa ndra nahay fa za faible za. Anao zany mahatsapa hoe le faiblesse nao. Rabbi maghlobun za ndra nahay resy eh. Ino manaraka eo? Fantasir. Omeo za fandresena. Ataovy aminakahy amizay ndra nahay fandresena zay. Ataovy amizay ataoko jiaby za misy fandresena amizay Allah. Zay tena ambany io jiaby io fanaviny contre za za zaraiky fo ya Allah fa za jeune eno omeo za fandresena ya Allah. Jevo jama anao mbo mandiniky zay fo aya zay anao fa mahita karakory. Karakory anao mangataka am Allah subhana wa taala anao fa mahita anao fa tsy tafiboaka anao mande anao misy olo folo anao zaraiky fo tsy voaray dossier nao jiaby igny. Anao mangataka doin Rabbi maghlubun fantasir Ya Allah tena mahay zaho resy tena mahay zahay tsy tafiboahana tena mahay zahay tsy nahafaka amin'ny raha ty ady Allah fa omeza zaho ataovy za mandresy amizay zao Ya Allah Ao ao atsika fahatelo amin'ny sourate Taha io doa mashallah amin'ny doa mbo doan'i Moussa alayhi salam amin'ny sourate Taha verset namba verset 25 tanesinao inona ambanin'io Moussa alayhi salam lay Moussa zany izy andeha alefan'i Allah subhanahu wa ta'ala andeha hanao mission mission mavesatra aminazy Inona nambaran'i Moussa alayhi salam, nambaran'i Allah subhanahu wa ta'ala hoe, Rabbana, Rabbana, nambaran'i Allah subhanahu wa ta'ala ty boky masina Coran, qal, Rabbi shrah li sadri, Rabbi shrah li sadri. Ya Allah, sokafo matsatsanakahy io. Ataova zay mi-accepter ahy tsatsanakahy io, sokafo tsatsanakahy. Mbo avy amin'ino io? Mbo avy amin'le sabr foana anie. Anao ko matifity sobre tsy tafiboaka raha jiaby io. Misy musiba aminao anao fa mitomany mihitsy mety vita. Sokafy tsatsanakahy ya Allah. Rabbi a nambara nambara Allah subhanahu wa ta'ala Rabbi shrah li sadri sokafy tsatsanakahy zay ya Allah. Wa yassir li amri amri aminakahy amra zay zavatra nirahanao aminakahy. Zavatra ataoko zany ya Allah amri aminakahy. Zavatra jiaby mila ataoko amoreninakahy na ino na ino raha ataonao zany amoreninakahy marina izy io sarotra tratranakahy ty sokafy Allah ataova diniko raha jiaby mandalo eo boko tsy vitan'izay amora aminakahy zavatra jiaby io zany hein wa yassir li amri les missions les zavatra didina aminakahy Allah wahlul uqudatan min lisani wahlul ay Ataovy hoe wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ataovy zany hoe lelanakahy io azon'olo raha resahako. Mazava amin'olo raha ndeha resahako. Zay io. Dikan'izay ataovy za le za miresaka io zany olo mivolagna ama manome antsika espoir zany doa io. Dikan'izay va antsika ya jamaa, koa koa antsika zany miezaka mampody zo matetika, mampody zo matetika, mampody zo matetika, jusqu'à temps tsika ndraiky mahatsiaro fa Allah subhanahu wa ta'ala mahavita manampy antsika. Zay mahatonga ya jamaa mipodipody matetika. Alainao, diniho manao zao alainao manao don io, anao mety manao vanalohany, manao fa jusqu'à temps anao mahatsapa fa hoe amizay, Avy amin'ilay ambaratonga hoe aa anao mahatsiaro fa Allah anie Izy miaraka aminakahy foana, Allah anie Izy manampy za foana amin'ny zavatra jiaby mandalo aminakahy. Awa, andao antsika andeha hijery le doa aby amizay zany itsika zany détail antsika hoe le doa vanalohany sady neo fa miezaka zany mampody koa nambarantsika le doa vanalohany zany nambarantsika hoe. Rabbana afrigh alayna sabra, Ya Allah adotso aminakahy ô, idino aminakahy ô, ataovy avy aminakahy zany Ya Allah zany ino le sabra zay, le faharetana zay. Dikan'izay mba diniho foana zany ka akory anao koa manana sabra, na ka akory ohatry misy problème mandalo aminao, anao tsy nahafaka examen, anao ataontsika tsy tafinahazo concours, ka akory anao koa olo manana sabra. Moa ve ianao tsy mankasitraka Allah subhanahu wa ta'ala? Rabbi, Rabbana afrigh alayna sabra, arotsy aminakahy le sabra Allah. Faharoa, wa thabbitu aqdamana, io nambaran'ny ulama io, io le doa tena hoe zany mi-toucher le psycho, nino, le sain'ny zanak'olombelona. Wa wa thabbitu aqdamana, ay ya Allah, Amafiso zavatra jiaby ataoko. Amafiso zavatra jiaby dia atao. Wathabbit aqdamana. Amafiso ya Allah. Ataova zay vitafy. Ay ny fahatelo, wansurna ala alqaw wansurna wansurna wathabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Ary wansurna omeza fandresena za amin'ino amle olo kafir. Tsy hoe le olo kafir fa amle vérité. Omeo fandresena za ya Allah manoloan le olo zay hoe tsy mino anao, le olo zay hoe tsy manome lanjany anao ya Allah, le olo zay tsy matoky valeur anao ya Allah, za omeo fandresena amindreo io. Io zany le doa nambarantsika io. Dikan'izay na ino na ino. Misy événement zany anao, misy zavatra hoe anao ndeha face à face ndraiky olo ndraiky nino, miezaha anao miteny doha-nao, ampodiano doha-nao. Rabbana afrigh alayna sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Anao misy événement, ampodiano doha baka ndeha nahay manavotra anao amin'ny olo jiaby ao. Manome anao fandresena anao. Anao misy raha mila andeha ataonao ndraiky nino zany, anao ataova doha io zany baka Allah manome anao fandresena aminazy. Manaraka amle doha nambarantsika hoe Rabbi anni maghlubun fantasir. Ya Allah, tena marina hoe zaho resy amin'olo jiaby amin'ny fa amin'olo jiaby ty zany zaho resindreo. Tena marina ya Allah, Zaho resy naharatsiana ny anty tsy io tafiditra Rabbi maghlubin fantasir Za lasa faible, zaho tsy tafiba, za incapable manao zavatra anakiray fa za ndraiky Allah je dis Rabbi maghlubin fantasir je dis ataovy zaho mandresy ya Allah mandresy amin'ino amin'ny fahotanao mandresy amin'ny anao mety va za ne laolo fa tsy tafiala amin'ny fahotana ty za ne anao fa nino Fa kivy aminazy. Rabbi maghlubin maghlubun fantasir. Ya Allah, omeo izany Ianao. Za zo mitady fandresenao baka Aminao. Anao no tavandreko amin'ny fandresena. Jery jamaa. Ay ny farany zay rantsika zany amin'ino? Amin'ny sourate Ta, Allah izy milaza hoe Rabbi shrah li sadri. Tompo, sokafo fonakahy. Sokafo zao. Ataova zavatra zavatra tsara miditra aminazy io. Sokafo fona ka. Fonao koa misokafy ny Allah subhanahu wa ta'ala. Anao lasa mi-accepter zavatra tsara. Anao lasa manana sabr. Ya Allah, sokafo. Dikan'izany hoe omeza zany espoir ya Allah. Za mahay fa kivy tamle fonaka mbola nifody igny fa za zao omeza espoir. Sokafo fonaka zay. Ay tsy vitan'izay koa e. Le anao manokatra nino fonaka ya Allah Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri ay ataovy zavatra ataoko jiaby ya Allah ankamaivany fona na ino ataoko zay tianao ya Allah mahay ny zavatra ataoko kivy io za zao manomboka zao Allah sokafy fonaka io boko ataovy zavatra jiaby ataoko zany ya Allah zany ankamaivaninao zay wahlul uqudatan min lisani yafqahu qawli ay ataovy zany hoe Zavatra resahako amin'olo zany wahlul, zavatra resahako amin'olo zany hoe hazondreo, mais tsy mamparatsy reo zany zavatra ataoko jiaby zay. Mazava amintsika jamaa, doa anaky telo, doa io manome espoir, izao anao mety ah izy zay telo fa za za mangala eky mevameva, tsy mahino aleva, ah izy jiaby aleko, tsy mahino aleva izy jiaby. Fa miezaha zany anao hoe mipetsaka amin'ny place araiky anao, anao mijery place hoe mety mampamisy concentration anao, sady anao zany mandiniky ino le zavatra hoe nampakiva anao amin'ny fiainana, iny zavatra hoe anao fa decouragé fa tsy fa tsy nanantena koa anao koa ampodiano zany le doha anaky sady mipetsaka anao, anao mahampodipody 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 hitanao doha aminazy ty misy tamin'i Daoud alayhi salam nambaran'i Allah subhanahu wa ta'ala aminazy hoe Ilay Allah izay milaza hoe, Rabbi anni maghlubun fantasir. Allah subhanahu wa ta'ala mba misy aminazy zay ny doan'i Daoud alayhi salam. Ilay izy nandeha niady Goliath ahaizantsika izy. Kely. Ndraiky ny vahoaka vitsivitsy. Nomeny Allah subhanahu wa ta'ala fandresena zany amin'ny alalan'ireo vitsy zay. Io le iny le doa nataon'i Daoud, Rabbana afrigh alayna sabra, Zanahary alatsa aminay, alatsa aminay zay délégation eto fa tonga vitsivitsy. Alatsa aminay zay délégation zay to Rabbana afrigh alayna sabra wa thabbit aqdamana ary ataova zany le zavatra andeha ataonay ya Allah zany omeo zay tanjaka wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin ary avoty zay mika amin'ino amin'ino amin'ny kafirin io natao ay le doa faharoe zany adinako kely zo le amle faharoe Rabbi Rabb Rabbi Rabbi anni maghlubun fantasir Ya Allah zaho resy fa zaho ino ameza amizay fandresena jereo ndray Allah va antsika le tema fa matetiky baka après ny doa tonga de betibetiky hoy nambaran'i Allah subhanahu wa ta'ala fa fafatahna abwaba as-sama'u bima'in muntahim Tonga dia nisokafiny fa fatahna, tonga dia nisokafiny aminazy varavarana lanitra io Allah subhanahu wa ta'ala. Anao baka manao dua fo. Tonga dia nisokafiny aminazy varavarana lanitra io Allah. Nino? Fa fatahna abwaba sama, nisokafiny varavarana lanitra io bima'i muntahi, nasikany baka aminazy io rano ndraiky miaraka amin'ny rano mafy zay aminazy. Tsy vitan'izay. Wa fajahna al arda ay nataonay koa baka amin'ny tany ao koa ny baka. Zaho resy Ndranaha fa zaho io mitady fandresena baka zava io espoir zay. Ka ya jamaa ampodiano doha zay, aparitaho doha zay, teneno zay namantsika jiaby ny takany zay akivina amin'ny fiainana zay, teneno zay takany akivina amin'ny fiainana hoe misy doha anaky telo zay mirakitra atin'ny boky masina al Quran, ampodiano, ampodiano. Fa hitanao hoe manome anao espoir amin'ny manaraka indray tsika mitohy amin'ino amin'ny programme tsika amin'ny doigt zay Subhanallah bihamdi subhanakallah bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.